amin'ny fahatelopolo ny volana septambra izao ka hatramin'ny fahasivin'ny volana aogositra indray moa zany no hiatrika izay dingana faharoa amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny madagasikara izay ny eo amin'ny taranja baolina kitra raha ny vaovao azo avy eo anivon'ny federasiona dia ireo ekipa telo voalohany tany mahajanga dia mijanona ao mahajanga ihany no milalao ho miampy ireo ekipa telo voalohany tany itomasina any fianaratso kosa no ilalao ireo telo voalohany tany fianaratso sy ireo telo voalohany teto antananarivo fa mbola hijanona ny mahajanga ihany tsika iresaka ny kianja stade rabe mananjara izany zay mitondrany ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra indray mato amady fanazavana fa dia miala ny tenany tsy ho isan'ny mitantana ao anatin'izany kianja izany intsony noho ny kabraraka na izany aza nefa dia ny federasiona mbola eo ihany fa izy tenany mihitsy zany no tsy iresaka momba ny kianja stade rabe mananjara iotsony noho izay fitantanana tsy mety izay ny sitaka en tant que za président de fédération no ny sitaka fa fédération mbola tsy azoko ny fanapaha-kevitrany fa za en tant que président de fédération no ny sitaka amin'ny fitantanana ny stade rabe mananjara safeniko anareo fa tetena ny leo satria na tompona andraikitra ara-panjakana aza na olo hafa anatin'ny tsy anatin'ny baolina kitra mihitsy samby te anao hiditra gratuitement amin'ity terrainty ny fitantana baolina kitra rehetra manomboka any amin'ny club section ligue fédération dia mandoa ara-dalàna rehefa manao activité atra satria io vola pehenina io io no ividianina gazoil io no ividianina pitsopitsony zavatra rehetra ahafahana manao tiratianty efa fantatsika folotaona mahery zao ty terrainty satria raha vita tany amin'ny 2005 tany 2006 na vita azy 2016 10 ans zao favina izy io nantsika amin'ireo kianja natao ny araka aminy raha mankany mozambika nareo mety mahita hoe zao iza zao miterany mozambika ile natao ny araka amin'ity terrainty kanefa zay zavatra zay sy matiny ohatra ny lasa miaro fananako personnel a efa miaro amity zavatra zay misitaka tanteraka na ny ao amin'ny be ny tanàna zany mila manome fidirana ato bojo ny fiteneto ina moa ny azoko atao saleo miala zay ka mbany fitantanana amity tanytsika teto mila mandrobaka de bojo zay za raiky rehefa savaky adelanitra aleoko miala tanteraka zay de manao gratuitement idolo amizay rehetrarehetratsara fantatra hoe izy zany karazana comité no mitantana mitikansika eo aloha sany fédération comité tsy fédération fa ny comité iarahanay ministèren'ny jeunesse et sport fédération dia commune urbane zany fantatrareo moa fanainy fianarantsoa zao nefa mbola tsy homologe zao fotoana zao au niveau international io nefa 250000 francs olo manao any tsisy tabataba tsisy zay vao afaka manao ny tianany mazanga ty ny club licencié manao eo 100000 francs ny olo afa 150000 francs hoany de ambany lavitra match moa dia 500000 francs par journée ohatran'zay ny anay na zahay fédération aza mipaye à l'avance satria fantatray fa raha simba io tsisy anavanay bôly tsisy raha mipetraka voatery tsy maintsy manaja ny orafitra mipetraka io zany ary azo porofina dôly zany amin'ny alalany tompona andraikitra zay mipetrakatra hatramin'ny albamo ataoko angamba raha mbolombelo ihany ny tia fotibôly ngamba zany anaran'ny alban zany be ny nentiny tamin'ny baolina kitra miaraka amin'ny ray aman-dreniny amity fa raha tsy mivola hoe national fa tia mazanga ty be ny nentinyzareo amin'ny baolina kitra dia misy olo mahasamaniratsira ve alban zay mikarakaran'io ohatra ny fananany personnel tena kolokolony tsara mihitsy fantatsika ny alban tamin'izy mpanao baolina ngamba raha olo tsy ny mahay azy ka mahita azy amin'izao fotoana zao dia mahita alban afa no alban ray aman-dreny alban zay manana ataontsika hoe comportement exemplaire